Salama madamo e. Salama e. Mana copie va lahy anao? Eny tompoko, mana copie ly aho. Ka araky ny hevitrinao hoe ino ny tsy mampana mahatonga gn'olo raiky tsy hana copie zay? Ny mahatonga ny olo raiky tsy mana copie, tsy niteraka an-dapotaly fa niteraka an-tanà. Ka hainao va fa mana 12 andro hanorata gn'anakinareo amy commune agny laha vo teraky? Eny tompoko, hainay lahy laha vo teraky. E, ka mana vahaola hafa zany ianao hagnambarà an'izay agnivon'ny fokontany na hoe fotoana fanampiny mba hagnatanteraha an'izay fagnorata-ja resaky copie zay? Mana. Manao akory? Mba manentana ly tena hoe nareo ly mba miteraha an-dapotaly sao mba hahazo copie ty anareo fa tsy miteraka an-tanà. Ka miresaky fotoa 12 andro. Iny ly raha ly iny. Tokony hatao vola raiky fa 12 andro zany ly maro ty raha mba ho karakara. Ndra i mikaraka manao copie zao koa maro koa ty raha asa ihany fa tsy lefa vola raiky avao. Eka. De araky ny hevitrinao zany hoe tokony amian'ny fanjakana fahefana manokana va ny mpampivelona zany hoe ny rasazy mba hagnome copie ny zaza laha vo teraky? Eny tompoko. Satria lay manao akory? Satria laleo koa hiteraka amy rasazy iny ao mba tsy mivezivezy tena fa rasazy iny avao manao azy. E. Misaotra anao madamo. Eny lay misaotra anao koa la TV Plus fa.